Indray amin'ity asabotsy fa 19 volana marsa izy ity, marsa ity 2022 io a. Fa raha ohatra ianao ka te hijery, te hizara, dia te hanasoa ary hijery izany soa sy mahafinaritra izany ianao amin'ity fandaharantsika ity, tsotra no ataonao a. Misy ny tolotra tolotra ataon'ny Telma dia ny Facebook promo. Promo izy ity any Telma a. Ahoana ary ny atao? Taitra taitra mantsy ianao izao ahoana? 400 na 400 mégaoctets mihitsy no tonga dia azonao a. Tsindrio fotsiny anie ny dièse 322 étoile 65 dièse e. Dia hitanao ilay izy, afaka mijery anay ianao, afaka mizara izay mahasoa ianao, izay mahafinaritra koa afaka aparitaka ao. Dia toy ity fandaharantsika ity izany e! Ihany e! Ee, promo kosa ity e, promo ity atolotry ny Telma Facebook ity a, 400 mégaoctets na 400 mégaoctets avy hatrany no omeny anao, dièse 322 étoile 65 dièse. Dia eto dia miarahaba antsika tsy maty voa aman'aina, miarahaba antsika ihany koa izay nieren-doza tamin'ireo zavatra maro izay nitranga fa dia betsaka ilay izy, dia mirary fiononana ho an'ny fianakaviana izay niharan'ireny loza ireny ary mankahery hatrany anareo, mampitandrina kosa antsika rehetrarehetra zao avy kely indray ny orana, malala malama dama io malama io lalana io a, dia mitandrema itsika ny fandehanana mafy, ny fisongonana ankavia sy ankavanana, ary ny anankiray tena hamafisina etoana. Hamafisina etoana dia izahay eo amin'ny tarika Foyer ny Nir Image amin'ny fandaharana Torak'e mihitsy dia rehefa mahita an'ireny tsipitsipika fiampitana ireny anie nareo na passage zebré, eto fa tsy dia misy intsony ny clouté, dia eritrereto hoe raha vao mahita an'ireny nareo a dia mba alefao aloha ny hafainganam-pandeha, dia raha ohatra misy an'ilay tsipika fotsifotsy ngeda be iny eo anoloananao dikan'iny a tena hoe stop Obligatoire dia mba mijanona re, tsy mahafaty anao anie mijanona 10 segondra fara fahelany fampitan'le olona eo, tsisy segondra vitsivitsy fotsiny a, dia mba mijanona kely a, dia avy eo a mandeha soamantsara ianao a, tsy aleo ve tonga e, ze tonga ihany no arahabaina fa ze tsy tonga moa arabofy, dia izay no ela fa dia amena antsika mianakavy indray a ireto sketch ireto a, iarahantsika mitsiky, mihomehy, mifaly a, ndao ary. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Marco! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Labozia! Homme 60 lesy baina! Labozia lesy e! Homme 60 lesy e! Marco! Mibaliaka Home 60, jiro ahantona telo lehibe, jiro entin-tanana iray, mandeha amin'ny herin'ny masoandro avokoa ary afaka mamahana finday. Manomboka amin'ny 900 ariary monja isan'andro, mandra-pahefanao ny vidiny manontolo. Mibaliaka, mamiratra ny hoaviko. Home 60. Fa mora any le ty zany fanadinana nataon-dry lerony omaly zany, mora le fanadinana le inspecteur, za kosa aloha no nanao an'iny afaka e, tena marina e. Fanadinana momba inona? Hum? Fanadinana momba inona? Elah aloha tsy haiko aloha na ho afaka na tsy ho afaka fa le izy aloha za nen'lah mantsy resaka sandry sy anona ihany fa le izy mampiasa saina, an, hitan'lah? Le fanontaniana tao zany hoe. Hazavao kely amin'ny andalana vitsivitsy ny trangan-javatra feno herisetra nefa mifono anatranatra. Mora ity zany e. Eritrereto hoe raha za nanao an'zany a, tonga de efa vao mipetraka fanontaniana de efa ato anatin'ny saiko ato ny valiny. Zany e. Ny nilaza ohatra eny ary. Eny ary. Eny raha ohatra ara zany ka ohatra zany ka lazaintsika hoe enao zany nanao an'izy. De ahoana nanaovana lahy zany? Tsotra kely le izy. Misy tantara hoa tany ambanivohitra tany a, tady fa ambanivohitra izay manankarena satria dia miompy sy mamboly ny olona any. Fa tafihan'ny dahalo foana io tanàna io. Ny lehilahy vonoiny, vonoiny daholo, ny vehivavy anaparana ny filan-dratsiny, Ny biby fiompy. ny ankizy alatsany any anaty fatsakana ohatr'izany, Biby fiompy biby fiompy aripany. Hum. Ary dia. Ny zazakely amin'izany alatsaka any anaty fatsakana ohatrohatr'izany. Zay nge maharatsy an'le izy e. Ny tanàna, ny tanàna. Dorana. Dorana. Azonao le tantara a! Fa ndray andro nisy zanak'io tanàna io a, nandrato fianarana taty an-drenivohitra, de niditra tamin'itony maramila hoe commando tony izay nanao vacances tany. Tamin'io fotoana io no nanafika ny dahalo. Fa nanafika ny dahalo fa moa ve tsy rony tantara Rambo rony, tsopotsoponiny tsirairay le dahalo, tss iss, rava potika. Nianatra amin'izany e. Hum. Zay Nianatra. Inona ny anatra azo raisina Maro amin'izany? le izy, maro le izy hafa ameko santionany ianao. Voalohany aloha, zay mamafy rivotra ihany no mijinja tadio. An? Voalohany. Misy fetrany ny fampiasana hery. Zay ny faharoa. Hum. Fa tsy ny tody tsy misy fa ny atao no miverina. Tsotra! An? Fa raha ohatra ara zao elah, de inona? Nenahy zao raha ohatra ka tantarako a. Rambo. Iza? Rambo. Inona moa ny idiran'i Rambo amin'izany? Eny henoy ny tantara fa le izy ange le anatra any amin'ny farany fotsiny e. Afatotra an'le tady eto na tonga de miaraka am'le le mitraillette zay izy. Fady! Raha vao mahatratra jiolahy tonga de omeny an'le Izy tsy mamono an, fa faiziny, vao mahita an'le basy aloha tonga de tena pa pa, potehany Rambo, omeny ny totonjo miakatra ohatran'izao le tena hoe pa, sasany vao mahita an'iny tonga de efa miandry eto ambany eto ndray hanao totondro miakatra io, fa omeny an'le boum avy eo ambony, fa zany hoa Rambo zany lazaiko anao fa sady henjana zany raha bokin'ozatra. Rehefa tady hanao tamba be aminy ingahy tsy omeny an'le le basy iny, tadadadadada vao maheno an'iny de efa manao an'le couchez-vous, fa avy eo am'zay tsiponiny tsirairay ko, po pa po, vaky ra sy vaky lefa, tari-dositra. Inona moa ny anatra amin'izany? Ny anatra amin'izany? Aza manany any an'i Rambo. Noho vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Marihana be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoy. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Avela aty. Bye bye. Manao ahoana? Ia, misy fanontaniana kely. Oh, aloha petraka aloha, petrapetraka. Hono. Inona monsieur? Elah marina ve ny manao ny devoir an'lah? Ohatra e. Enao ataoko hoe adala mety ho tezitra. Za? Moi. Sao dia heverinao fa zazakely ary aho? Tena elah marina manao devoir an'lah. Za ka! Za, za manontolo. Tsy ampian'i dadan'lah. Ramose ve ahoana e? Sao dia averinao fa zazakely aho? Futur cadre ange ny aty e! Futur cadre! Directeur! Zay indrindra manko. Futur directeur! Ianao dia hofanina ho lasa talehana orinasa. Ouais, ouais. Za ve hitatana orinasa dia ho ampian'ny dadako? Henoy aho, henoy aho. Oui monsieur. Tena elah mihitsy nanao an'izao devoir izao. Oh oui, moi même, moi même. Dadalahy nge lesy promotion ko e. Ya, eny e, fa fandresahana aloha zay. Ka tany amin'ny primaire, secondaire, tany amin'ny lycée, tany amin'ny université, hatramin'ny farany. Fa zany hoe nony taty aoriana moa zany dia efa samy nanana ny asany dia tsy mifankahita loatra. Fantatro tsara Efa dadalahy. andrasana hatramin'le iza moa le i Monica zany. Eny e. Tena elah no nanao an'ity devoir lah ty. Ahoana ny ilazako azy aminao? Tsy nampiany aho. Za sy ny atidohako sy ny mokondohako sy ny eritreritro ary ny aingam-panahiko. Fa l'izy ve leo milay le izy e? Le izy aloha dia aotra, zéro sur 20. Io e! Sss! Bainina koa nandra mihitsy ka! Sss! Efa miteny fa tsy tokony ohatr'izao no itondrana an'io mokondohany fotsiny sady amin'izay be doika de raha raha nenaha zao no narahana efa ohatr'izay vao tss! Hay miaraka ihany nareo sy bainina manao ny devoir zany e! Za ange efa milay. Aa tsy niaraka. Fa ahoana? Izy irery no nanao an'io. Tsy tsy afa dépassé. Zay nge no mahatonga milaza aminao hoe aingam-panahin'i Damon ty e! Damon aa. Zéro ve? Diso zany ke. Tsy zéro zany ty ke. 20 sur 20 ty. Io zany nanao an'io. Izy nampiditra hevitra hafa zany fa izy tonga de za no miteny hoe zao no anaovana azy tonga de. Ay, miaraka. Heviny izy nandra mihitsy izy. Miaraka ianao sy dadanao manao devoir. Ha? Miaraka zany. Ah, izy manao ny anazy de za manao ny anahy de mba fa ito zahako manontolo nanao an'io. Za tena za nge zanany e. Logika. Inona mahatonga anao miteny hoe bainina tôly be azy izy. Ay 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 ay. Inona tonga anahy teny an'iny ah? Ny fomba fitondrana an'izy fa zany no no azonao. Fantatro ny aingam-panahin'i Damon. Za nge zanan'i Damon e. Zéro ianao e. Zéro. Any amitsika aloha no asiana resaka kely aloha e. Za nge Damon. Damon deux. Damon deux. Efa fantatro. Demon deux. Ah, de mahafinaritra tokoa zany ny fiarahantsika eto a, de eto tsika dia manao coucou an'i Sergio Laurent a, de eo koa Ezekia Eze- Ezekia peintre, milay e, mahafinaritra zalah, maromaro nareo zao miaraka aminay ao fa alefaso foana aloha ny message de mifanao coucou eto tsika, dia misy ny tolotra maromaro amin'ny telma efa noteneniko teo momba ny facebook. Ary mbola averiko ihany ity facebobako ity any e, ty facebobako ity an mbola averiko ihany fa sao de tsy azonareo tsara fa tolotra anie izy ity e, tolotra promo, promo a de an'ny telma izy io, mahazo an'ny 400 megaoctet mihitsy ianao a amin'ny dièse 322 étoile 65 dièse. Tolotra lehibe miaraka amin'ny Telma. Tsy hitazona anareo ela izahay fa dia inona moa saika lazaiko teo a. Mitandrema re a. Zao eto indray aho zao de vao mamaky an'ity hafatra alefan'ny olona ato ity aho zao a, de efa mahita indray a, misy quat-quatre anankiray teny Soavina teny nandona omby a, maty tsy tra-drano le omby ary potika le quat-quatre, mampalahelo tokoa ny zavatra ohatr'izany, zay no teneniko hoe mitandrema hoa fa malama anie zao ny lalana e. De misy tolotra hafa betsaka atolotra ho an'ny ho antsika avy amin'ny Telma a, eto ny fahandroany teo zao facebook nataoko teo a, ty indray a mora 500. Mo mora saintsika misy torohevitra kely ampiara- ampiarahantsika amin'izao faran'ny herinandro izao a, raha te hi-désactiver ny renouvellement automatique ianao a, zay an'ny mora 500 zany, dia inona no ataonao hozy izy ianao, tsotra ianao a, mora 500 izy io a, tsindrio ny dièse 359 étoile 20 étoile 2 dièse. Zay no fidirana ao anatin'izy io, averiko a, dièse 359 étoile 20 étoile 2 dièse. Ny Telma dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra rehetra. Zany no ela fa dia hanaraka an'ity manaraka ity ary tsika. Ndao maro! Fa misy zavtra tegna tsy azoko, ny varotra karana. Ha, varotra karana koa tsy anao? Varotra karana, varotra lamba, moins 5 francs ny vidin'ny lamba raiky boribory. Ary karakôry moa ny fandehan'ny varotra kômôriana? Hoo! Varotra kômôriana? Ha, harivariva. Mosakiky, katakata, ndraikindraiky mokary. Mbola betsaka ny varotra tena mbola tsy haiko mihitsy. Ha! Zatra mitse, varotra olo? Hoe joueur any Frantsa, débrouiller Barcelone. Fa iza no tena mahay ny varotra olo? La tiako ny akamako e. Antsoy ny akamanao. Représentant! Ha! Anaran'olo mihaja i. Représentant! Karakôry ma izy ty? Ha! Ao anao volagny ty namany ty. Karakôry eh? Calme. Ha, oh, lan, rehefa tsara koa. Ino problème? Karakory tsara moa ny varotr'olo? Ny varotra olo zegny dia amy resaka sport, izy ndraiky zegny misy olo tianao mpagnano sport dia miresaka amin'ny agent-ny ianao de rehefa mifanaraka nareo magnano contrat dia alohanao vola, manao taratasy vita ny Zegny vola. varotr'olo. Varotra. Karakory tsara ndraika moa varotra aomby? Varotra aomby? Ah, ia, izao ndraiky izy io, izy io zegny misy tsenan'aomby. Tsenan'omby? Ya, isan'andro, fa anao zegny tonga any ianao de jerenao zegny hoe iza omby tianao, jerenao ny papier-nazy, rehefa tianao vanganao. Fa ity misy fanontaniana iray tena important. Karakory tsara moa ny varotra sinoa? Varotra sinoa? Ha, représentant. Ah, izy ndraiky zegny varotra sinoa, anao ndraiky mahazo magnano ese. Mahazo magnano ese. Aha. Fa ny problème aminazy zegny, raha hivanga chemise anao, mampiditra ny gauche anao, anao vao mieritreritry mampiditra ny droite, efa rovitra koa ny gauche. Tegna sinoa zegny. Lâche plus ton phone, tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le dièse 322 étoile 6 dièse et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Ela be lesy elah. Any kely lesy e. Oh là là. Haingana lesy a. Plus vite, plus vite. Maika elah teny français lah ty. Vita lesy a! Ela be. Azafady aloha lah hanao sary tanana. Zao ah, je suis légère. Ay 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 ay. Je suis très très légère. Elah moa lesy tena mba tena resaka mihitsy e, mahay miteny frantsay tsara ve lah? Sao dia verin'lah hoe bandy tsy nahazo instruction ary ny taty ivelany any anao maramila taloha? Ary vazaha ny anay ny commandant de compagnie. Viens toi! Dia avy. Va partir! Dia lasa. Dia manao freiner freiner dia nanao frein orona frein orona. Aa. Fa elah tena mahay miteny frantsay tsara lah. Andraso aloha. Elah ty va ndeha hisofoka ato. Aa aleo aloha fa maimbo aloha afaka le fofona vao maka. Koa iza no lazain'lah ho maimbo? Fa nisy manitra ndray nga reny? Azafady ary. Fa ny zavatra apetrako amin'lah a, raha hain'lah le zavatra anontaniako amin'ny teny frantsay a. Hum? Ha! Andraso aloha! Andraso aloha! Ha! Misy zavatra adinoko. Ha! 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 Dia saika ratsy, saika ratsy! Saika tavela tao ty. Ny amako tony esoriko vao mipetraka iny dia migorisy moramora milatsaka agny. Ka zao a, raha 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 hain'lah le zavatra ampanaoviko an'lah, etoako ny frais an'lah mankany amin'ny tanàna. Dia maimaim-poana ity saran-dalana ty. Tairo. Zao, teny tsotra le izy e! Mahay manisa ray hatramin'ny 10 ve lah amin'ny teny frantsay? C'est facile. C'est facile comme dire bonjour anie zany. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, 10. Attends, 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 attends. Ahoana? Il y a quelque chose qui cloche là, hein? Hum? Misy tsy ampy, tsy ampy. Misy adino. Tsy ampy amin'izany hein, juste Misy adi-, misy adino e. Averina? Avereno izy teo. Un. Tonga haingana haingana. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, dix. Hitanao zany e? Est en neuf alors, est en neuf. Igny efa nendasiko omaly igny nefa. Nefa efa nendasiko omaly nataoko sur plat. Mianara fa tsy zary ampianarina lesy e. Haingakainga lah. Toy vaovao sady tsara no tena mora ho antsika rehetra. Faly ery ho mpianakavy e, fa masaka sahady e. Vokatra vita malagasy. Haingana be kosa izany dia masaka. Tena tsara sady mora. Na misao ketrehinao na lasopy ampiasao andrahoa. Hitanao n'aiza n'aiza amin'ny faritra rehetra. Mihatsara hatrany. Ah, averiko kely izy teo satria nareo mangataka hoe avereno tsara izy teo. Ty toy ireo torohevitra tsotsotra fotsiny ho amin'ity fiaran'ny herinandro ity avy amin'ny Telma raha te hi-désactiver ny renouvellement automatique ianao, indrindra rehefa miditra amin'ny tolotra M amin'ny mora 500 dia tsindrio ny dièse 359 étoile 20 étoile 2 dièse. Za azonao tsotra izany. Dia izay tompoko no afa azo naroso a tamin'ity harivariva ity asabotsy. Dia ny Telma, ny Torake, izany hoe ny Foyer sy ny Niry Image mitambatra dia mirary koa raha mirary faran'ny herinandro mahafinaritra, faran'ny herinandro lavitry ny aretina ary faran'ny herinandro hieren-doza Ho antsika mianakavy dia hifankahita eto indray tsika amin'ny alatsinainy. Averina ihany fa ny alatsinainy sy ny asabotsy dia mandeha eo amin'ny amin'ny 7 sasany eo eo amin'ny YouTube, amin'ny pejin'ny Torake ary ny amin'ny pejin'ny Nirimage ity Torake ity. Rehefa alatsinainy sy sabotsy tsika no manao mivantana. Rehefa sabotsy dia ny anak'efatra mahafinaritra anareo no alahatritsika. De mandra-pitafa indray a, mandra-pifankahitana indray a, dia mametraka ny veloma finaritra izahay a, ho antsika rehetra rehetra ampitsikitsikiana lalandava. Tianay be foana nareo satria ianareo foana ny antom-pisianay sy mandrisika anay hanao an'ity fandaharana ity. Mandra-pihaona e!